Satria alakamisy rahampitso, indro aroso antsika avy hatrany ary ny lohateny misongadina ao anatin'ny gazety Soa izay hivoaka ao amin'ny rahampitso alakamisy. 5 taona izao no niarako taminao, niara-dia, fankatia, fampitantana, tsy ny fandao. Ny toky ny famizahaina. Akanjo mihaja mifanaraka amin'ny andro mangatsiaka no entin'ny Soa ao anatin'ny katalogon'ity laharana 347 ity. Eo amin'ny hatsarambika manendrika ihany dia ao koa ny saron-tava mampamandimandina ny hodi-tava. Misy zo ny zo fianatra, ny zo atao anatra, soa no iombonana. Ny sehatry ny fahasalamana kosa dia mitana ny lohateny maro ao anatin'ny gazety Soa, toy ny fandrahoana ao amin'ny rano mangatsiaka, ravin-kininina hitsaboana ny orona tsentsina, na koa ny vokatsoan'ny rano eo amin'ny fahasalamana, ka noloran'ny Soa torohevitra vitsivitsy ao anatin'ny hevi-petsin'i Mama Soa. Soa tsy manam-petra ary izany no tanano tariketra, tsy alazo fa hitoetra hatrambarany amin'ny rehetra. Toy ny mahazatra dia ireo tantara mahavariana maneran-tany no entina aminao amin'ny pejy fahefatra, toy ny Android na robot ampiasaina amina trano fisakafoanana any Japon, na koa momba ny prix Nobel natolotra an'ireo manam-pahaizana. Momba ny fahasalamana ihany, misy fiantraikany ratsy eo amin'ny mason'ny zaza ny fifohan'ny reniny sigara. Soa no iombonana. Ny voamaina kosa no hovelabelarina aminao amin'ny teny frantsay ao amin'ny pejin'ny nahandro, ary hanomezana anao indray karazana nahandro vaovao. Ao amin'ny pejy fahavalo kosa no hanoloran'i Mama Soa ny penin'ny P, izay nampitondrainy ny lohateny hoe Ny fitsipika roan'ny mariazy sambatra sy vanona. Santionan-dohateny ihany ireo fa ao anatin'ny gazety Soa hivoaka rahampitso maraina no ahitanao ny andinindininy. Ny zo fianatra, ny zo atao anatra, zo ihany fa misy ny zo. Isaorana ianao tsy nisaraka tamin'ny fahitalavitra MATV tao anatin'izay fotoana ny fampahalalam-baovao izay. Mbola tsy hisaraka aminy ihany koa ao anatin'ny tohin'ny fandaharana samihafa hanomezana fahafaham-po antsika mpijery. Manome fotoana anao kosa ny tenako ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.